Antsika nahita intervention izay nataoko tamin'ny vidéo tamin'ny Facebook. Olo jiaby zao nahita sa karakory? Satria araka ny fampanantenana nataontsika tamin'ny propagande. Tsara raha atao fitondram-panjakana, mankasitraka antsika magnano bravo ary mandrisika ireo koa hagnano tsaratsara an'igny. Tsy zay? Tsy zay ny koragnantsika? Nefa izy koa misy raha tsy mety atao fitondram-panjakana, atsika tsy hangigny e! Tsy haiko na higadran-dreo tsika io, na hivolen-dreo tsika io, maty manodidina tsika koa maty sa karakory? Député-nareo nivolagna azy igny, jusqu'à niany tseriky niova e! Maro koragnan'olo mamimamy lobaka am Facebook any, tsy jerentsika azy igny. Raha ataon'ny député-nareo hitanareo. Reo Facebook any tsy avy aty mikapokapoka reo Facebook ambina agny reo. Ary député nareo jusqu'à niany e! Indépendant ny fidiananareo za teto mbela indépendant mbola réglage jusqu'à niany. De izy iny doko mahaliana olo jiaby satria Facebook any magnontany hoe député anao karaha nikoragna ndraiky président zay. Za boka tsy magnasitrika raha marigny io, marigny marigny fo. Sa karakory? Aby koa zany omaly sôfasôfa e! Nefa na olombelogno za boka sa mbo nitelephone président zay. Gagaga koa zany omaly. Ino ma raha nandalo ty? Nitelephone za président omaly zany. Karaha ravoravo za raha tsy haiko feky. Lasa mbo nahazo antena. Ambesa boka. Amintsika tsisy raha misitrika raha jiaby ko raha ilety. Mazava? Za io boka tsy député ko tsy anareo. Tsy Rajoely boka nampa député za fa nareo. Marina sa tsy marina? De za tsy maintsy miaraka aminareo fo. Tsara raha ratsy ratsy ka eto. Tsy karaha zay ataony. De zao fandehany e. Mivolagna boka tsika vis à vis raha nisy teto. Donc regnitsika jiaby koragna ataoko tao Facebook fa tsy ampody eto eky. Mazava? Ya. Ni touché tsika jiaby izy igny. Haintsika fa zanakatsika tsy nangalatra zay na voazan'ny tifitra fa nitady zonany. Ha? Mazava amintsika jiaby. Ka zay nivadiky raha hafa, za aloha miala tsiny. Avy fitondram-panjakana fa tsy maintsy nataoko ny intervention amin'ny raha mampalahelo be karaha iny. Fa izy koa fa natao intervention, nikaiky président ny omaly. Tsisy raha misitrika eto volako aminareo. Izy nikaiky za iny, natao conférence zegny, nikaihany koa Jaky, député Sambava, Vepany ho atsika. Dia zay telo miaraka nikoragna. Mivolagna président. Honorable député, za miala tsiny fa nahazo fausse information tam kabaro iny. Tandrinesa tsendriky boaka. Tandrinesa, za boka vola raha nambarany za ambarako anareo. Za tsy mamorogno eto e. Zay ny koragna ito. Ke nahazo inform fausse information. Ke ino raha tokony ataontsika vis à vis izy. Monsieur le président volaniko, erreur c'est humain volagniny vazaha. Mazava? Tsisy olo tsy mahay diso ambonin'ny tany. Ke izy koa zaho mitanianao, anao nivolagna zegny en public regnin'olo jiaby. Zay mangataka aminao koa noho ny vahoakan'i Diego malahelo, mangataha pardon koa anao en public. Ka miasa volana, zay raha nambarako izy. Faharoe nivolako taminany, za zay raha mahita monsieur le président, olona namenao fausse information io, tokony angalagna mesure e, tsy apetraka karaha io fo. Zay nambara, fahatelo raha nambarako izy, président na zay na tsy zay, hitanao volanakahy tamin'ny vidéo nataoko iny. Mba essayer apetraha amin'ny campus ao lera raiky ho zanakanao zavatsika izy. Ke noho izay volaniko, ze mangataka mba ho amboary réhabiliter ny université fa tsy possible. Zanakatsika la prison tsaratsara anany. Ambesa bo, za mbola koragna. Za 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 tsy koragna. Za tsy koragna volagny edy e. Zay zay raha nambarako izy. Magnaraka zay monsieur le président, jalina ndraiky jiro ndraiky rano ty fa tsy possible eky. Zay mandoa hetra karaha olo jiaby. Anao nivolagna tary Tananarivo, zay ma tsy tsy Madagascar. Raha nivolagno ma napodiko taminany ndraiky. Ah, za za resy honorable izy fa diso za fa hiezaka atsika volagny. Azonao? Eh, raha nikoragna eto koragniko eto. Anao ngiaby ty zay. Karakory ma raha karaha zay? Nandeha amizay koragna. Za izy mangataka aminareo député roa lahy io izy. Anareo mba mitondra fononanakahy ho an'ny vahoakan'i Diego. Za nanambara izy président, impossible pour un réglage tondra fononanao. Anao nagnano izy, mitondra fononanao. Marina sa tsy marina? Dia ino ma iafatsika raiky iny vola hoe koa karaha zay président, za hitondra fononanao président. Izy hitantsika tamin'ny vidéo niany iny. Za tsy tany e. Za mavozo anareo boka. Zay le problème ka za mavozo anareo. Za menimeny mbola ty latsaka mangalo tsotso vidéo. Zay kone. De aminaka vahoakan'i Diego tsy ny priorité aminaka alohan'ny mizara hafa. Efa hitako eo ndraiky intervention ataoko amin'ny amin'ny assemblée any. Tsa tsy miady zotsika ty. Lasa secret iny hiady kosa lany. Le koa fa misy volana anao tsy mavozo, za mivolagna raha marigny tsy mavozo. Vonia vonia olo jiaby ty ho faty. Ke ka karaha zay zegny koragna mikasiky président. Ke izy amizay namaly, zay boka raha tianareo hay. Isoboka volany honorable, ambarako aminareo zegny tondra za ndraiky ozy mbola misy fotoagna hagnano zegny. Izy ndraiky tsy mbola tsy hagnano e. Zay zay raha nambara. Magnaraka zegny izy. Le olo nitondra fausse information izy fa tsy ohatr'olo izy satria ministre le olo, ministre jiaby fa nadosiko. Raha nambaran'izay, ambarako anareo. Hitanareo kibonakahy ty fa bebe. Izy koa misy tsy ambarako no manjary mipoaka io raha ty. Dia karaha zay zay raha nivolagny. Dia avy eo amizay ny vola koa ndraiky problème université. Za ozy magnome toky anao monsieur le député, izahavatsika farany zay aingana mikasiky université. Nagnamboara ambarako anareo. Nagnamboara koa izy taminakahy mikasiky problème olo Jirama. Angala mesure d'urgence atsika hoy izy mikasiky problème nareo Diego amy Jirama. Raha nambaran'izany fa ambarako anareo. Ny koragna problème io rano za igny ndraiky tsy nasiako koragna, za tsy avandy. Zay zay fa ndeha nikoragna le ho an'izay nanontany amy Facebook Facebook tagny hoe azao ma olona fausse information. Ministre hoy izy taminakahy e, tsy haiko marina tsy haiko tsy marina. Zay no nanambatsiny grave ministre. Fôtony izy vola hoe izy vola boka tany Amerika, izy nahazo taty io, zay no raha regny. Izy ndraiky aloha fa miaiky fa diso izy ny fahazoany fausse information. Bonjour nambarako izy. Monsieur le président. Mbola mitodika anao ndraiky za monsieur le président ataoko fa horegninao kabarinakahy ty niany. Tamin'ny 2018 antsika navy teto président nivolagna atomboko boka avaratra fampandrosoana Madagasikara. Tsy volay? Aia izy niany e? Dia ny raha nisy stade Manara-penitra io fo no nandoarana ta Madagasikara teto. Jusqu'à niany tsika tsy vita. Io zao ho an'izay nahita en direct niainga tamin'ny assemblée niaraka tamin'ny gouvernement nivolagna PM koa vita trano moran'i Diego. Ny za jiaby tonga mba tsy vita zay monsieur le premier ministre. Antany hafa ataoko vita zay volako taminany. Fôtony atsika zegny zegny ny pilipiazon'olobentsika atsika fantatsika mavandy. Fantatsika mamitaka olo. Na président vola hoe mpanao politique mety mandenga mety mivadibady. Mbola réglatsika. tsy mivadibadiky tompolahy sy tompovavy? Ka eto koa ma za mivolagna amintsika jiaby. Nambarako président araka volanka tamin'ny Facebook io hoe mpianatra akia reo za mahay reo io. Sady zay boka tegna mamboatra tragno e. Matetiky za tokoa magnano tragnonakahy koa fa magnano daly. Mpianatra akia mandeha magnano journée magnano béton. Marina sa tsy marina? Marina! Zegny volako raha iaignandreo io. Misy amindreo magnano gardien koa fa aly. Dia mpianatra akia andeha angaly dia tsy possible. Dia eo araka fa nazavaiko igny 25 aligny bijouterie vaky. 26 matsara tsy tabou maka voadifitra. Donc tsy resaka alitra zegny navoazanao difitry fa fitakiana zo mampianatra reo zegny. Zay zegny le raha mandalo. Eto koa zegny atsika magnantso magnantso avo aminareo namana mpitandro filamina. Mazava ho azy fa araka ny lamparolenana misy ahitantsika eto Madagasikara, azo atao ny maneho hevitra am-pilaminana. Dia za eto maha député an'i Diego za, mangataka aminareo za, tsy haiko aby reto na isan'andro avy eto, mba karaha io no tokony ataonareo, valivalena tsy olompatrafa, tsy andeha popoina atao lacrymogène. Za tena mangataka mpitandro filaminana. Haintsika fa fanjakana jiaby hita Madagasikara, Ity mbola tsy izy ny ataontsika ty. Misy eto ho any 13 mai eo vorongana fanjakana. Ya tsika ndraiky tsy midoro fanjakana horongana fa raha misy zay. Ampitandro filaminana mba mala malalaka reto zanakatsika reto anareo. Mitody koa zanareo. Mitody koa zanareo. Koragna koragna tsy atambo. Satria zay aty fa jokijokina politique ty fa zo hopina anjany député ka hita ny nataonareo maromaro anga zay fa mba tonga olo zao tsy avy maro eto mavotsy andesinareo lomay koa tsy araka lomay boka olo jiaby io Ka ity ny mety aminany. Renindroboka antso avo ataoko zao io. Renindroboka antso avo io. Ka eto zay zany za. Eto zay za mivolagna amintsika jiaby vahoaka ny Diego. Na ny lava eto na tsy lava eto. Zontsika maneho hevitra. Aza misy mavozo. Matoa nareo teo navozo satria tsy haiko tsika ko misy miopef mandrobo karama njany tsy mety. Fa izy koa tsika direct avy eto eo tsisy mikasika atsika eto. Mazava amitsika? Dia manenga atsika jiaby. Zay no mahita hoe fa tokony atao ny grève ty mitongava fa eto tsisy olo hamotika atsika e. Raha ny volagny gouverneur tsy kene e. Ino ma raha volagny gouverneur koa? Afaka miantso olo jiaby mandeha ka député jiaby misy tsy kene raha karaha zegny. Dia tsy kene zegny. Dia miala gouverneur. Raha tsy mila gouverneur i. Raha tsy mila gouverneur. Sao izy ty edy e. Atsika aty zegny a, mbola maro ataontsika tokantragno agny. Donc fotoagna ty tsy vitan'ny ihany. Tologno zegny tsy vitan-draraiky. Izy koa nareo vognono mandeha vao tsy ary volagny araka volagny président KMT toy amaray koa eto. Asa mazava amintsika? Fa ny angatahana amintsika tsy andropadra fa zontsika ny maneho hevitra. Anareo koa tsy mandropadra za député nareo miaraka aminareo eto miaro anareo eto. Fa nareo koa andropadra za fa tsy eo e. Anao miaraka aminay mare. Ya, atsika bokay direct eto. Tsy magnary an-tanàna. Misy manao angany député bokay eto 13 mai. Hitantsika ny havantsika Antananarivo any hiditra 13 mai tsy mahazo. Atsika fa tafiditra koa ndeha ia koa. Azafady manapaka teny monsieur le député a. Efa nisy fotoana maro tamin'ny herinandro izay na dia ni-grevy foana izay tamin'ny herinandro. Ary efa nisy fotoana, tsy haiko aloha fa isaorana ho an'ilay mpiraha tonga saina izay ni-escorte ny any Alavany ambony avy any a. Olona be dia be ny azony any Alavany. Fa tsy haiko indray hoe baiko inona ny azonareo vao nisolo ilay ministre na hivoaka ary amin'ny croisement Y ary izay tsy avelanareo hivoaka. Bala ny arianjareo anay. Bala ny ataonareo anay dia. Zay amin'io olona vitsy kely, ny tanjonay aty tolona aty anie tsy ho anay mpianatra irery zay dia mba teneniko anareo e! Ary ho anareo mihaino anay eto zao ankehitriny izao an, ho anareo sous gradé rehetra rehetra ireo, mahatsapa izay fa misy aminareo ireo tonga saina fa baiko fa tsy sitrapo ilay mahazo anareo ka mitodika aminareo aho ho an'ilay mpanome commandement afaka miresaka aminay fa zay androany mangataka rahampitso zay an! Hanao ny grevy efa nataonay dia mangataka anareo ihany koa mba hanao zavatra efa nataonareo. Mitenena ny vahoaka malagasy izay rehetra rehetra maheno an'izany ka nisy zavatra potika tany ambony tany. Nampiasa an'ireo miaramila tsy miasa ireo izahay. Nasiana vato sy vato sy fako teny amin'ny arabe mba hiasan'ireo. Izay no nataonay tamin'iny. Dia mba mangataka anareo izay tsy haiko hoe général sa colonel sa iza no mibaiko an'ireo. Ireo Malagasy namanay ireo tokony hiaranay tokony ohatran'ireny no nataony. Ohatran'ireny nataony avelao zay hiantso ny vahoaka any Diego hitolona ho an'i Madagasikara. Teneniko anareo tsara, nareo mantsy zao mahazo vola rasarasana foana tsy haiko vao oviana iny nisy message par WhatsApp tonga taminareo tsirairay aby ireo hoe misy vola 500 mille ariary zaraina. Dia zao no teneniko anareo, zao no teneniko anareo, tsy nareo irery tompoko ny mpiasam-panjakana. Zay dia efa teneniko. Maninona ny mpampianatra tsy avoaka ny karamany efa firy taona zay araka ny tenenin'ny mpanabe ato. Maninona? Nareo ihany no mahazo. Ka rehefa mahazo nareo a, dia ataovy araka ny tokony ho izy ny asanareo. Nareo zany efa isan'le tsy tsy mitolona intsony fa aleo zay hitolona ho anay a, sy ny taranakay a, avelao zahay haneho hevitra tompoko ô. Mino aho fa henonareo rehetra rehetra reo zany, nareo mpanome baiko. Ary ho anareo le tonga saina ihany koa. Manaiky, manaiky aho fa baikona anareo fa tsy sitrapo a! Fa zay ato efa manome teny anareo zay tsy hanimba inoninona tompoko zay raha handeha fa ny tanàna amin'ny malagasy zay efa any amin'ny cura efa ohatry ny fonja ny ainanay any tonga zay hitolona dia mbola ohatr'izao ihany barasiana daholo ireo zavatra rehetra rehetra ireo ny malagasy a te mba hanaraka anay fa maheno mahita ny basinareo a dia mijoro eny amin'ny sisiny eny fotsiny. Amin'izao ora sy fotoana izao, miditra amin'ny herinandro fahatelo Hiditra amin'ny fahatelo tsika izao. ny fitakiana efa lasa tolom-bahoaka moa izy amin'izao fotoana izao. Manao fintina kely ianao ry manao fintina kely ianao ry Toky Ravalomanana ny zavatra nitranga sy ny dingana vita hatreto. Zavatra nitranga hoe tao anatin'izay zany raha ny sary aloha amin'izao fotoana izao niainga tany amin'ny hoe Tolona hitakiana ny resaka hoe jiro sy rano a! Tsy resaka hoe mpanohitra sy toherina intsony izy ity zokibe Constant Raveloson. Misy ny dingana vita, ahoana ny tena hoe fahitanao azy aloha tao anatin'izay? Aleo ianao omena Fahitako azy a. fitenenana. Roa herinandro zay an, de misy dingana vita, raha ny firesakitsika teto foana hatramin'izay manko de fanovana, fanovana ary tsy miditra fotsiny amina fifa- fifandrafiana hoe ekipa mpanohitra sy ekipa mpiaro fitondrana de tena nahavita dingana le tolom-bahoaka, voalohany aloha tsy hetsika ana tanora fotsiny intsony le izy fa tolom-bahoaka rehefa mihaino ny olona ianao an, Za zao teo avy nisy zavatra nilaharana nalehako tena efa any ny olona e. Tamin'ny fitomboana zao de hoe jiro, rano, kolikoly. Fa rehefa mandeha ny herisetra sy ny sisa sy ny sisa lasa miampy an'ilay hoe zo hanao fanehoana malalaka. Efa efa hafa izay an, fifampitondrantsika malagasy no lasa resaka amin'izay. Fa rehefa mandeha ny hevi-petsy sy ny fandrika sy ny lainga dia lasa miitatra any amin'ny hoe mialà Rajoelina, lasa tonga ary indrindra indrindra lasa tonga any amin'ilay hoe rafitra ny tena raharaha. Henontsika eny amin'ny olona eny izany, rafitra. Ka ny dikan'ilay izy Tsy mahagaga mihitsy le président raha ohatra tary am voalohany rehefa tena may ny endim-boanjony dia manao hoe enim-bolana ianao miasa eo Andriamatoa Praiminisitra vaovao a, rehefa vita ny enim-bolana ka asa na mety na tsy mety moa, raha mety moa dia tena hira hoy izy ny mpihira gasy, rehefa tsy mety dia hitantsika eo ny fanapahan-kevitra. Enim-bolana no resahany tamin'io. Hoe misy zavatra tenaina avy ao anaty enim-bolana izany aloha. Rehefa nihaona tamin'ilay Endrika an'ilay hoe dialogue moa no nitondranao fanasana. Dialogue nilazany azy. Notanterahina teny Iavoloha dia lasa niampy enim-bolana indray ilay enim-bolana teo. Lasa herintaona. Herintaona vita ny anona hozy. Fa angaha izay ihany. Rehefa nandehandeha eo ihany ilay dialogue, asa hitany eo izany hoe misy olona tonga, misy miteny ny vola ka. Rehefa misy olona tonga dia hozy indray hoe. Bara-pahavitan'ny mandat dia tsy maintsy ka zao no izy zany, heveriny fa adinon'ny olona daholo ny hatramin'izay rehetra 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 hatramin'izay koa ingahy efa nisy hoe tsy hanao politika intsony aho raha tsy vitako ny ity. RN13. Ee. Tsy voaka ato raha tsy ny tsy mivoaka ny voaka ato raha vahaolan'ny tsy jirama. Betsaka ihany Ka izay. le izy lasa tolom-bahoaka hoe averiko teo jiro sy rano, kolikoly, lasa hoe zo maneho hevitra malalaka dia ankehitriny lasa lasa any amin'ny hoe miala Rajoelina, lasa any amin'ny hoe rafitra, rafitra, teny mivoaka daholo izany eny amin'ny fihainoantsika eny mandritra izay roa herinandro izay. Fa etsy ankilany moa izany dia mpandroba, mpanongam-panjakana, hery famoretana, izay no izay indray no henonao avy ary amin'ny mpitondra fanjakana ary mbola namafisiny namafisiny teo anivon'ny Emmonat ary ny zavatra Tena tokony, tena mampieritreritra lalina ry Toky Rafalimanana hoe tratran'ny hoditr'akondro ve sa tatitra vilana ve nefa tsy mahagaga ihany raha satria endrika isehoan'ilay volamena mivadika korotam-by ihany ilay izy rehefa tena dinihana hoe ny filohan'ny Repoblika izy izany izao no ataontsika hoe manam-pahefana voalohany nanome antontan'isa nanodidina an'ilay hetsika iny. Ny antontan'isa voalohany moa izany dia niresahany fa miteti-bidy any amin'ny deux milliards cent soixante dix millions eo izany na deux cent mille deux cent dix sept milliards eo ny sandan'ny fahavoazana izany tao anatin'iny. Dia miampy ny hoe asa 2000 eo izany no very dia niampy tamin'ny rehefa nanontanian'ny mpanao gazety vahiny izy. Ary izay hatrany moa no mitranga eto rehefa mpanao gazety malagasy no manontany, tsika efa imbiry impiry nanontany teto hoe ahoana ny antontan'isa, ny bilan satria ny Firenena Mikambana dia namoaka fa 22 tao anatin'ny herinandro voalohany. Ary ireny Namoy manana aina. agent de renseignement tena matanjaka be Fa aloha fa i Andry ireny. Rajoelina tamin'ny Fakomary iny izany no niteny fa 12. 12 12 fotsiny no ary matiny e. ary mpandroba ireo. Mpandroba ny ankamaroan'ireo. Ah, izay izany ilay izy. Dia niraisina Ary mihitsy hoe- voakisan'izany ilay tranga tany Antsiranana nahafaty Ataony an'ilay manokana iny. tovolahy Ilay atao hoe Rivaldo dia vao may moa izany nampiaka-pofona, nampitombo ny alahelo, hatezerana ny vahoaka any amin'ny faritra avaratra izany satria dia niteny avokoa na ny havana akaiky izay anabavin'ny maty na ny solombavambahoaka voafidy tao Antsiranana voalohany na ny filoha lefitry ny Antenimierampirenena ho an'ny faritanin'Antsiranana fa tsy marina satria tamin'ny andro samihafa nitrangan'ilay fahafatesana famonoana vokatry ny tifitra sy ny vavakisan'ilay atao hoe toerana fivarotana firavaka ary ihany koa ny toerana misy an'ilay toerana fivarotana firavaka sy ny nahalavo an'ity mpianatra amin'ilay manomana master tour zany atao hoe Rivola Rivaldo izay zanaky ny distrikan'i Sambava. Izay endrika anankiray isehoany zany ilay izy hoe na mahazo tatitra vilana na efa hoe satria mety Izay hoe mahitsihitsy ny vava dia fa ilay izy zany tonga dia ohatran'ny hoe endrika lainga sy 12 ihany hono no vonoiny e. Zay. Ihany? 12. Zay ny izy. Dia tsika moa mahita eny amin'ny tambajotra rehetra rehetra eny hoe zao ny fomba famonoana. Dia hita ary dia hita matetika hita ny mpamono ary fantatry ny mpamoaka amin'ny tambajotra an-tserasera eny. Ary tao anatin'ny io moa zany efa le hoe le herisetra ary ny praiminisitra moa praiminisitra miaramila ary vao voatendry ary nanenitra Ataontsika hoe tompon'andraikitra eo anivon'ny filaminam-bahoaka, zay ny ataontsika hoe ny force de l'ordre amin'ny ankapobeny a, de vao nanomboka moa zany izy de efa nampiseho vangy aloha zany raha ny fahitana azy satria ilay herisetra dia vao may mitombo ny endrika isehoany a, satria ny any amin'ny toerana maternité zao de nitondra faisana mihitsy vokatr'izany, tsy vitan'le hoe Misy ny takaitra hita maso, ireo ataontsika hoe tera-bao, ny sy ny zazakely menavava ao anatin'izany rehetra rehetra Tena hoe izany. seporina lacrymogène, ara-bakiteny Teo mihitsy ihany tena. koa ilay ataontsika hoe fisamborana feno herisetra ilay lehilahy teny Anosibe. Ilay tovovavy izay voasintona volo ary nodorana. Ampahibemaso izany rehetra rehetra izany no mitranga fa tsy hoe any amin'ny takona endrika isehoany daholo izany nefa izany dia tsy mampihemotra ny olona. Izay aloha izany fahitana ary vao maika mampiseho izany amin'ilay hoe fitakiana ara-drariny Ara-drariny. no ijoroana. Ny ara-drariny izao dia aty amin'ny tolom-bahoaka. Ary ny ara-dalàna koa dia aty amin'ny tolona. Ny mandika lalàna dia ny gendarme. Zay. Ataoko hoe ny gendarme satria izy foana no tratra eny aloha e. Izy no tratran'ny sary sy ny sarimihetsika eny. Fa dia ma- milaza izy raha misy hafa. Zao ny inona moa ity? Niteny an'le anona namana Roland teo niteny an'le le praiminisitra vaovao. Mahavariana fa dia. Hay izy ireto izany kaika zaza navelan'i Ntsay Christian ihany. Zaza navelany tsotra fotsiny izao ary mampiomehy fa ohatran'io moa ny tantara teto Madagasikara teto hoe vadin'ny praiminisitra foana ny mpanjaka. Ka asa vady loloha angamba reto izany izao mody niala le praiminisitra fa tsy eo intsony dia tonga ny zandriny ato dia mandova azy. Fa dia izay ny eo. Ny lova tsy mifindra indray zany izy ity. Ah, tsy le lova tsy mifindra fa jereo ny tantaran'ny teto ampovoan'ny Merina teto le lazaiko eto fa teto no nahita sampona an'izany. Hoe vadian'ny praiminisitra daholo Ny mpanjaka. izay mpanjaka Vavy. vavy mifandimby teo. Hoe Indrenampoinimerina sy Radama voalohany, sy ny le faharoa moa tsy tenenina fa ny vadiny ihany no namadika azy. Vadin'ny praiminisitra daholo dia ity izany izao a, dia le praiminisitra teto amintsika mifandimby ohatr'izay a. Niakatra indray ny zandriny rehefa lasa ny zokiny dia ohatr'izay ity, ohatr'izay ity, izany hoe miala ny Ntsay dia tonga i Christian, izay io. Ka eto izany dia tena mibaribary mazava mihitsy, inona tsara mihitsy ny hahamatoran'i Ntsay Christian sy ny forongony an'ilay président ny Repoblika. Ka tsy sahan'ilay président ny Repoblika hikitihana mihitsy ny ao anatin'ny governemanta sy ny praiminisitra ao inona? Efa niadivany tamin'ny député io, ny député efa manilika an'io miala io, izy président ny république no manery hoe tsy maintsy eo io, nisy an'le motion de censure manko, inona zany lazao anay fa ao misy zavatra anakiray ao, misy misy fanjakana mahery noho ny Président ny République izay nofidin'ny vahoaka ao izany, iza io? Iza io olona tena mahery nametraka ny fantatra aloha Ntsay Christian dia avy tany amin'ny Solima. Tany amin'ny Solima izy dia tamin'ny fotoana privatisation an'ny Solima dia lasa nipoitra tampoka izany Sodiat izany fitaterana ny eh, inona ty fitaterana ny solika lasa any amin'ny lalam-by koa dia an'ilay olona iray izay le tsy ahitana porofo izay Dia izy koa no mitatitra ny solika dia tantara mitohy. Ntsay Christian sy ity le rangahy milaza azy ho tsy manan-tsiny ity, Ravatomanga. Ah, tantara mitohy fa dia ze ze mahita anareo mpanao gazety ah, savasavaho, za koa mba mahita ah. Fa zay ny raharaha, ary zay ary ah mahatonga ny Rajoelina président ny République varahontsana tsy mahasahy mikitika inona ao amin'ny primature fa tsy izy no manendry. Dia jereo firy, telo andro tsy nahavita Tsy nanendry nahavita. praiminisitra. Dia tampotampoka eo hono. Eh, reo ve le azo tamin'ny CV? An? Le zandary dia ny teo ihany no teo. Raharaha lehibe zay a, ho an'ny mpitolona tokony ho jerena zay piste moa zany zay zay lalana anankiray zay hoe iza Ntsay Christian, nankaiza no nahatonga ny pétrole, nankaiza ny Zodiac, zao tsika miresaka izao tahaka izay koa, tsy mahasahy mikitika ny ao amin'ny jirama mihitsy le président ny république antsika teto efa impiry nanao hoe Ataovy tapa-doha mihitsy ireo olona ireo fa tsy mankatoa anao Andriamatoa Président fa izao vao maika nasehony fa aleony mibata an'le machine be ary ananona ary tsy mikitikitika n'inon'inona ao amin'ny jirama, panneau solaire efa misy vovoka iny any fafafafana dia iny indray ny aseho aminay eto hoe hitanareo fa efa mba manao. Hafahafa mihitsy ity ka. Tao ambadik'ilay izy moa tao anatin'izay ataontsika hoe fintina sy narahana fanazavana izay dia mipetraka ilay fanontaniana hoe Teo alohan'ireo teny. Izy moa tsy ohatran'ny resahana hoe tsy mila manafosafo fa atao mahitsy ilay Tsy izy. mila Dia atao manafosafo. mahitsy izany ilay izy hoe tsapako, reko, henoko, sy ny sisa sy ny sisa. Eny efa Fa tsy miverina raha. foana Dia iny. teo izany ilay izy hoe vonona hanao rupture. Izay moa ilay filaza azy raha miteny Eh. vahiny hoe tsy hanao an'ilay fanao taloha izany Hanova famindra. fa hanova famindra. Teo anefa dia efa niseho indray izany ilay hoe ny praiminisitra dia promotion, promotion interne izany, ny minisitra misahana ny iray amin'ireo ataontsika amin'ny filaminana ny teo ihany no naverina. Teo ihany le nibaiko Izay an'ilay izany ilay mpamono zavatra ihany. amin'ny hoe Zay ao ihany teo. anatin'ilay hoe iraka ampanaovina anefa dia hamerina fitokisana ny vahoaka. Dia asa aloha izany comme ça Raveloson manoloana an'izany. Manao manao recrutement ana manao recrutement ana ba- inona moa ty? Manao recrutement ana irakiraka tsy mandoa sy inona ty tsy maty manota izy e. Misy an'le lazaina fa tanora iny zao nitabataba nitabataba teo de hoe. Efa vonona hanao mpanolotsaina an'le. E tambitamika tonga dia misy nomination ana Zay ny mpanolotsaina. hitondrana an'ity firy. Iny zany zao efa nasaina niteny iny. Dia nohamarinina imasom-bahoaka eo hoe ity hitanareo io, io izy io ny sary a, io olona akaiky hafa io resahana zany rehefa any aminareo any. Zay no dikany. Vao ambadika izany aloha izany efa efa hita ihany hoe mandray lesona angamba ny heverina fa tokony handray lesona ihany hoe amin'izay ho mpanapaka sy ho mpitantana rahampitso, io rahampitso io tsy fantatra na rahampitso rahampitso na rahampitso anatina fifidianana, efa mba hitahita ihany izany izao hoe hamaritra mason-tsivana vaovao amin'izay mpitantana sy mpanapaka eto ny tompom-pahefana dia ny vahoaka rahampitso. Raha dinihina amin'izao fizotrany izao aloha izany an, ny amin'ny hoe mba olona mahatakatra, mba manana an'ilay tena hoe, za tsy hiteny hoe mari-pahaizana, tsy haiko fa resaka hoe mba mba misy niveau ihany aloha zany satria izao fandehany aloha zany am'zao fotoana zao araka ny fanambarana teo hoe Ivom-pahalalana no zay tsy ao aloha ana- izay, eh, maro lafy eo. Mety anisany hoa zany a, mety anisany, mety efa mariparitra profil ihany hoe ohatrohatran'izao no hitondra na ho mpanapaka eto amin'ny firenena rahampitso. Ohatrohatran'ireny. Aa le zao le zao le ataontsika hoe firosin'ny tolona zao zany a de isan'ny Ahafahana manatsoaka hamaritra. lesona. Eh, hamaritra an'izany hoe hanatsoaka lesona hoe Hoe mba olona tahaka an'i Tsy- Jesoa eo anatin'ilay indray zany no- olona le voambolana tamin'ny taloha de hoe atao fady amin'amboa, atao ota fady, zay zay zany le Fomba ie eh. Ka le Averina ihany. fitondrana an'ilay firenena amin'ny ankapobeny mihitsy Mahatonga saina ilay tenin'ny président ny République tamin'ny voalohany, tamin'ny voalohany ilay izy ilay tena may volotratra be iny. Izao manko, tamin'ny 72 izao dia lazaina hoe complot niaraka tamin'ny maoïste, Mao Tse-tung no efa niaraka tamin'i Monja Jaona dia niaraka taminay tao amin'ny mpianatra koa. Communiste ireo, communiste ireo hoy ny président ny République Philibert Tsiranana izay. Etsy ankilany anefa Richard Andriamanjato izay hoe mpanohitra tamin'izany dia manao hoe CIA reo. Amerikana. Amerikana. Izy roa tonta zany rehefa may volotratra, ny ankaray manao hoe amerikana io, ny ankaray manao hoe communiste io. Zany hoe le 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 théorie du complot e, le le hoe misy fihokona goavana makadiry mihoatra ny zanak'atidohantsika io re vahoaka fa olon-doza olon-doza ireo tanora manao zavatra ireo. Misy firenena avy any ivelany Tamin'i Didier Ratsiraka dia hoe lobby juif américain dia ary ny Afrika Atsimo no mampanao an'ireo, ilay manohatra azy tamin'izany fotoana izany, ny nanao candidature moa iny eh, tamin'ny 89 ny nisy candidature tena nanohitra azy, ah lobby juif américain ny an-damosin'ireo, nisy anarana fikambanan-jiosy amerikana izay mihitsy ny ataony hoe ny anona. Tsy tadidiko hoe. Dia tamin'ity. Izany ny fanao. Dia tamin'ity dia hoe misy firenena lehibe. Ankoatra ny robot dia hoe misy firenena lehibe te Tetika ny. haka ny harena antsika, ny ambanin'ny tany indrindra indrindra. Zao, izany tsy tokony ho fitenina président ny république izany hoe misy firenena lehibe mitetika ny harena ambanin'ny tanintsika. Fantatra fa mila ny harena ambanin'ny tanintsika izao tontolo izao. Anjaranao Président ny République mitarika ny firenena hanao hoe zao ny anay hentitra sy matotra momba ny harena ambany tany. Dia mampifaninana an'ireo. Vao maika tsara ange zany raha mika mikandrana hoe te hanao izy e. Fa saingy izao, le Président ny République antsika dia manao fihetsika ana olona toa efa réservé zany le harena ambany tanintsika eto. Dia miaro an'izay ny ataony. Fa tsy mampiposaka hoe be mitsiriritra ity ka dia ahoana ny ifehezantsika vahoaka azy, Aleo ahoana ny tonga dia hahasambarantsika hitsina angamba amin'io. ilay izy satria efa tsy tia safosafo moa izany ity fitondrana Tsy ity tia mpitory ity safosafo, dia hoe ay. inona moa ny fahatongavan'ilay filohana firenena anankiray tany amin'ireo nosy manodidina izay nosintsika misy harena Misy harena. Ah, izay ilay izy. Ia. Ah, santionany anankiray izany rehefa resahana izany mikasika ny hoe Ka ny firenena lehibe ao an-damosin'i Rajoelina zany an dia la Frantsa e. Mazava Tonga izany teto e. ange Macron tsy menatra e, tsy nanafina e. Tsy nanafina e! Ary rehefa nandeha niresaka an'ilay nosintsika ilay minisitry ny raharaham-bahiny dia tsy menatra, tsy nanafina, nandadilady hoe mba ampio izay amin'ilay resaka an'ilay, tsy tadidiko, ilay fanaovana herinaratra lehibe ity, anankiray ity, ny iray amin'ireo ilay Sahofika sy anona ireo, tsy menatra e! Mazava e! Misy firenena anankiray izany nefa mihevitra azy ho tompony efa réservé amin'ilay harena ambany tanintsika eto. La Zay Frantsa ve le arovan'ilay. La Frantsa ve ny arovany ary la Frantsa ve no manome azy ny zavatra rehetra ilaina hamonoana. Alao zany mamono ny vahoaka eto Malagasy toy izay hanao hoe mifaninana mazava daholo nareo firenen-dehibe rehetra ireo. Dia aza gaga, aza gaga fa dia misy milanja saina. Efa nahita anay, efa nahazo anay tamin'ny 72 koa zany an. Misy milanja saina rosianina zao tao Anôsy tao zany raha ny henoko teo vao eo. Za aloha tsy nahita an'ilay izy. De zay tamin'ny 72 hoe roahana hiala teto Diego sy i Secrène ny tafika frantsay. De le lehiben'ny mpanohitra tamin'izany no mandefa any amin'le tanora mpiara-mianatra aminay hoe dia tsy maintsy ampidirina eto izany ny sovietika fa ny teny nolazainy dia hoe la nature a horreur du vide mm. hoe raha miala eto ny frantsay a dia tsy maintsy ny sovietika ny miditra eto mitovy tsisy avy amin'izay hoe hifidy mpanjanaka hafa fotsiny ve Ka tsy resaka na président ny république mihitsy le teo fa resaka na olona efa. Miaro tombontsoa. Eh, eh mm, zay. Tsaroako tampoka le valo centimètre. Vazaha kely miaro vazaha be zany zay fitenenany teo zay. Mm, mazava. Eh, hanaraka dokambarotra vitsivitsy tsika dia manao ny fandaharana aorian'izay.